Ankafaliana mitiavana tongo klasy tongo vavy no andorana ny arahaba omba ampira retsoary tonga soa indray anatin'izao fandarana dinika ambany tafitrano na ny data fanaraka ao eto amin'ny fahitalavitra vehivavy isaky ny zoma alina toy izao vahintsika amin'izao zoma alina izao anatin'ny fandarana tantara ny governora ny faritra androhy miarabanao andry matoa governora tonga soa anatin'izao fandarana izao miaraba namana miary vola ary amin'ny anaran'ny fianakaviambeny faritra manontolo ihany koa no iarabako anareo ampitiavana sy ampifaliana ho an'ny vahoaka malagasy rehetrarehetra izay manjohy ny fandaharany vivaha dinika ambany tafitrany sambany tokoa zahay andry matoa governora no nandray anao teto amin'ny fandaharana iresadresaka makasika ny fampandrosoana ny faritra androy isika anatin'izao fandaharana izao tsy ampiandrelana andry matoa governora fa raha miresaka n'izany faritra androy izany raha teo aloha ataoko hoe folo taona lasa tamin'ny taona lasa rehetra dia mbi ao an-tsain'ny olona avy hatrany hoe faritra nisan'ny tratra oriana eto Madagasikara ny faritra androy hihina ny azonao ambara amin'izao fotoana izao makasika izay faritra androy izay marina tokoa izay ny namana miary vola ary raha vao ny faritra androy no tenenina dia izay kisary ratsy izay avy hatrany no tonga ho an-tsaina izay tsy hanomezana tsiny an'iza n'iza fa zavatra nisy tokoa izay teo aloha zany hoe c'est un fait fa amintsika miresaka zao a dia miova ny tantara ary fanamby tia ny filoham-pirenena hajaina apetraka zay a anova ny tantara raha ataotsika amin'ny laharan'ny tantara vetivety na raha kronôlôjia zany a dia fantatra fa tany amin'ny taona roa amby telopolo sy sivinjato sy arivo a no nanomboka ny simba ny tontolo iainana ny fahasimban'ny tontolo iainana mazava ho azy a dia be deaibe ny fahasimbana ateraka zay satria rehefa ringana ny ala dia miamaina ny tany rehefa miamaina ny tany a dia tsy avy ny rotsakorana rehefa tsy avy ny rotsakorana dia tsy afaka mamokatra ny vahoaka rehefa tsy afaka mamokatra ny vahoaka dia kere izay zany a no nisesy tao anatin'izay a efa ho zato taona latsaka zay a ka izay indrindra no nahatonga ny kere misesisesy tsy hanomezana tsiny ny mparaitanydrazana izy a fa eny fahatrany amin'ny dilam-bato a satria vao ny fatrandroy ny tenena tonga dia ny kere avy hatrany a no kisary tonga ho an-tsainy zany hoe ny partie visible de l'iceberg zany hoe izay zavatra miseho ty ivelany nefa izay zavatra zay a misy antony ka raha sitraka ao angambany tonga dia hidirako avy hatrany a amin'ny lafi ny fanovana tantara zay fanamby napetraky ny filoham-pirenena zay raha vao nandray ny fitantanana izy a dia fantaratsika ny toerana no tsy diany voalohany tany amin'ny faritra androy maromarina kokoa beloha androy dia tsy nijanona teo amin'ny distrika ny beloha fa nankaty amin'ny distrika hafa fantaratsika ihany koa moa ny faran'ny taona sivy amin'ny folo soa arivo a roapolo soa arivo a raiky amin'ny roapolo soa arivo a no nisy kere mamaivay ny fandimy foana ny kere isaky ny roa taona isaky ny telo taona raha ela indrindra raha misy efatra taona fa ny ataoko hoe tena kerena maivay angambany satria zaho miteny aminao zao a namana miry vola dia teraka tao androy lehibe tao androy nankany amin'ny collège aho a zany hoe nankany amin'ny cg a vao nifindra nankany afaradofai ny tenako ka ny ainan'zany kere zany a tany amin'ny tany amin'ny tapatapany 80 mbola kely de kely am'zany fa ny 80 izy angamba tena efa mataoko hoe folo taona latsaka teo ny tena tam'izay a fa kere tsisy ohatran'zany de taty amin'ny 94 96 nanana ny anarany daholo reny kere rerarehetra ny fanisy reny fa tsy sanatria atao ririndasa tsy tsaroana fa raha kere ka mbola kerea tsy nisy ny hoatra an'izay kere tamin'ny taona farany taona sivy amin'ny folo soa arivo roapolo soa arivo a raiky amin'ny roapolo soa arivo zay tonga tany ny filoham-pirenena tao anatin'izay a tadiko tsara nandalo tao asampona aloha izy tamin'ny faharoapolo ny volana febroary sivy amby roapolo soa arivo a dia nandalo teo marolopoty sy marolo mainty nankany focape sy ikopoka de namarana ny diany a tao anatin'ny telo andro ihany koa zay a tao ankaranabo a izay a commune anankiray a ao anatin'ny distrika ny bekily tsy nijanona teo a namiarovola fa
nandray fanapahan-kevitra goavana ny filoham-pirenena tamin'ny faharaika amin'ny folo sy faharoa amin'ny folo ny volana jona taona raika amin'ny roapolo sy roa arivo. Nantsoina daholo ny olona rehetrarehetra manan-kevitra zay nakoloka azy satria fotoana fakan-kevitra zay, dia nantsoina hatramin'ny mpitondra fivavahana, ny mpamboly, ny mpiompy, tsy ho tenena ntsony moa ny mpise hatramin'ny resaka fampandrosoana, tsy tenena ntsony ihany koa ny olomboa fidy sy ny olomboa tendry, nisy senater sy depute tany ary mazava ho azy moa fa ny fanampanatanteraka ny andriamatoa prime ministre izay lehibe ny gouvernementa tonga tany miaraka amina ministre be de be tany faradofay nanaovana an'io. Teo no rehefa vita ny fivoriana roa andro manitsa dia nandray fanapaha-kevitra goavana ny folo am-pirenena amin'ny alalan'ny atsika hoe PEM Sud, zany hoe ankoatra ny PEM National zay a vina mpampandrosoa ny filoham pirenena manokana, dia nomena tombom-pity manokana ny faritra atsimo manontolo tsy ny faritra ndroa ihany no misitraka an'izay a, na dia amin'ny anaran'ny faritra ndroa iny tenenako eto fa ny Grand Sud mihitsy, zany hoe ny tapany atsimo ny Madagasikara zay a naka ny filoham pirenena fanapaha-kevitra goavana isaky ny departementa ministerialy, tsy ho voatanisa ny departementa miisa tsy haiko na dimy amby roapolo na enina amby roapolo na firy a, fa ny azoko lazaina fotsiny ohatra ao amin'ny ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjavo zao dia misy ny atontsika hoe ceinture verte zay fantaratsika fa ny olana marina fa rehefa miresaka atsika malagasy a dia mikasika ny faritra ndroa ny tipitenaneto dia kere arandrano tsy fampiny rano mety resaka fotodrafitrasa no avy eo an-tsaina sady, nefa tsara ny anjohina azy a avy any amin'ny ny genezy na ny genesisiny zay a fahoriana nahazo ny andro zay a dia noho ny fahasimbany tontolo iainana misesisesy miteraka haintany ny haintany misesisesy miteraka tsy fisiany rotsakorana, rehefa tsy misy rotsakorana dia tsy afaka mamokatra satria antsika vahoaka malagasy a ny valopolo isanjato mahery dia vahoaka mpamboly sy mpiompy, dia zay ohatra ny amin'ny lafiny tontolo iainana tsy fandrosoana lovainjafa. Amin'ny resaka fampanananana sy ny tanora dia nandray fanapaha-kevitra ny filoham-pirenena amin'ny alalan'ny fametrahana ny tetikasa goavana ny antsoina hoe ODOF na ny One Project One Factoria isaky ny distrika zay efa namba napetraky ny filoham-pirenena ihany koa, fa tsy hisy distrika tavela any orina iandroy tavela any orina zao a dia efa maharaka ny diany namany satria mety hanao dingandava zao rehefa avy eo hitantarany dia ny filoham-pirenena tany farany a, fa ny departementa hafa ohatra ny fambolena sy ny fimpiana dia nametraka ny filoham-pirenena ny antsontsika hoe titre vert zay a hanampiana nyireo olona tratra ny décapitalisation total, zany hoe rehefa tratra ny hanoanana ireny olona reny a dia zay ampelantanana amidy satria araka ny fomba fiteny hoe aleo maty maray a toy zay maty androany. De niteraka décapitalisation zay satria ny izay teo ampelantanana dia namidy zay afaka nitsoka dia mitsoka mankany Diego mankany Morondava mankany Etsoan Mandidy mankany Kalamavony eran'ny Madagasikara ngambany a tsisy tsy ahitantsika mponina na voako malagasy avy any amin'ny faritra ndroy. Eo ny resaka fotodrafitrasa zay fantaratsika ary eo indrindra koa lasitraka ao tonga dia vantanako mivantana faritra ny tokamonina ny faritra ndroy Namanamiarivolo tao anatin'ny ataotsika hoe décennie maro na ampolo taonany maro a zay ny aina tao anatin'ny fitokana monina, fa amintsika miresaka zao a raha fantatra samy misy mo ny fanamby napetraky ny filoham-pirenena mivantana dia ny lalam-pirenena tsy tantara afa-tsy ny lalam-pirenena fahatelo amby folo zay andalam-panamboarana amintsika miresaka zao ary vo nijery ny valin'ny filankevitry ministre omaly aho a dia voaresaka ao ihany koa ny lalam-pirenena fahafolo a izay a efa nasi ny filoham-pirenena resaka tamin'ny diany farany tamin'ny faharoa amby roapolo ny volana avrily lasa teo. Ary zavatra anankiray a fa tsy raha hitantara eto sika na ny zavatra efa vita na ataoko ngambana telo andro no hatorihany hipetrahany filoham-pirenena ny andro ihany a tsy ho voatokana ny fotodrafitrasa, fa misy ihany koa moa amin'ny fampandrosoana ny firenena misy natao hoe harda de harda ireny hitantsika ireny fa ny softa taoko angambany a be de be zany amin'ny na amin'ny alalan'ny firenena malagasy mivantana na amin'ny alalan'ny mpiara-miombonantoka, fa ity zay ventiny anankiray zany ataoko hoe ny voko malagasy mila mahita ihany koa ny zava-misy, fa raha vao miteny ny faritra ndrozy rozy tsika dia faritra marandrano faritra mangetaheta zay a
rehefa tsy misy rano dia tsy afaka mamoka raha dia zay miteraka ny secret misesisesy ino koa antenaiko a amin'ny maha kristiana ihany koa amin'ny maha mpitondra manatanteraka ny velo rano ny filoham-pirenena fa ny rano izay nampikaikay hatramin'izay a dia ny filoham-pirenena mivantana mihitsy a no nitokana an'izay a ataontsika hoe lancement ny izay a fitarihana ny renirano'ny ifaho a mankany amin'ny faritrandroy zay a tsy ho an'ny isatokantrano ihany ho rano fisotro a fa ho an'ny biby fiompy ary indrindra ihany koa ho an'ny fambolena tantara miova izany ny bekobeko ny hirahira ny ventsoventso na nofo tao anatin'ny génération maro ireo razambe a malagasy tany amin'ny faritratsimo za tsy teny hoe antandroy a fa sy tsy antandroy rery miainany fa nyvoaka malagasy sa manontolo mihitsy ary any eny ambetindresaka ambedikira ny mpanakanto mihitsy hoe tsy misy palia ay na inonino maigny anay fa raha ny tadiavinay zany ninina ozy izy a tsy misy zavatra tadiavinay a fa ninina menanay fa rano tadiavinay ka rano zao a misy moa dia tomasy na tomany sasany a tsy mino tokoa marina fa araky ny teny mpandiny karakaraha zay hoe tout semble impossible jusqu'à ce que ça soit effectué jusqu'à ce que ça soit fait everything seems impossible until it's done dia atako angambany a izay mihitsy no lalantsaina napetraky ny filoham-pirenena hitondrana ny tany sy ny fanjakana fantatrisika fa concept na concept nouveau na fomba fijery vaovao ny fametrahana gouvernorampatra ary ny gouvernorampatra dia outil de développement any mba hipaka ny fotony a fitaovana hampandrosoana ny fatra tsirairay satria sarotra inona zany fandrosoana na développement national zany raha tsy miainga amin'ny développement communautaire développement communal développement régional développement provincial de zay a no manao tasodoila hahafahatsika manala hasahirana ny madagasikara ka ho lavabe le izy namana miary vola raha ho tanysaiko eto ny resaka fambolena fiompiana jono fampananasan'ny tanora resaka fotodrafitrasa resaka fanofanana arakasa sy fampianarana teknika ny fahasalamam-bahoaka ny fanabiazam-pirenena misy daholo zany ny resaka fahasalamam-bahoaka fa raha aleo angambany satria na de ho tanysaitsika eo zy mandra-pahariva ny andro a misy daholo reo a ary no tanterahan'ny filoham-pirenena tsirairay ny 13 résolution izay a fanamby telo amin'ny folo nalainy a nandritra ny taorina ny fotoanany fakakevitra zay nandraisan'ny PM sud fa rano aloha no tiako tsindrina manokana eto zay ihany koa moa ny vaovao farany a zay a notanterahany filoham-pirenena tany androy farany teo a ka izay no ataoko hoe ankoatran'ireo zavatra tsy mbola nisy faharazany hatramin'izay a ataoko angambany a cerise sur le gâteau a izany rano zany Andriamatoa governera ny resantsika teo hoe noho n'ilay fiovavan'ny toetrandro a nisy ny aitany izay niteraka ny kere efa mataonany maro be na inonan'izay hoe kere any amin'ny faritra androa izay inona no mahatonga an'lay izy hoe tsy mety ho vovah mihitsy izay olan'izay nefa raha miresaka izay faritra tsimo any androa izay sika be dehibe ireo karazana mpiara-miombonantoka reo karazana projet a efa tramo fahagola hoe projet mandeha makany amin'ny faritra tsimo nefa tsy nahitana vaaolana maharitra mihitsy izay resaka kere zay ve resaka fa tsy fahaiza-mitantana ve ny olana sa tsy volonté politika sa inona ny tsy ampy mahatonga an'izay hoe mbola miaina foana n'izay kere zay ny faritra tsimo marina tokoa zany namana miary vola ry voalazanao atao anatin'ny fanontaninao ny valiny a fa dia volonté politika no anton'izay sarotra inoana hoe ny firenena malagasy a tsy hisy vola hoe ho ampiasaina amin'ny paikady mpampandrosoana ho an'ny firenena zany fa maninona zao vao misy zany dia fantaratsika angambana tsy hitanisy eto aho a ny volonté politika izay nananana andriamatoa filohajaina be dehibe a raha tsy tantara afa-tsy reny a fitakiana ny famerenana anyireny nosotsika reny ny fiantsoana an'ireo mpiara-miombonantoka rehetra ny reny a ady amin'ny kere ireny satria fantatritsika amin'ny maha mpandalina
amin'ny fifandraisana iraisam-pirenena antena koa de misy natao hoe géopolitique de subversion sy ny théorie de complot fa tsy any moa no hidirantsika fa tsotra fotsiny ny antony tsy nahatonga ny fitarihan-drano hatramin'izay tompo dia tsotra volonté politique fa somary tariko kely zay aho hanazavako azy tsika ny namana miary vola nosy dikany zany a nosy zany dia tany voadidina rano raha tsy laza fotsiny afa-tsy ny faritra ndroy a dia sarotra inoana madagasikara voadidina rano dia ianroy ve tsy ho voadidina zany ka na ny faritra ndroy tokana fotsiny a dia efa misy eo amin'ny renirano eo manodidina ny folo eo a no manodidina ny androy efaha moa zay a ambony be ny debi a zay a any mihitsy a no nakany fitondram-panjakana tarin'andriamatoa filoha ny zay rano zay a fa raha hitanisa tsika ankoatra ny faho avy eo a mifaritra nosy efaho eo a ambosary a distrik mandrare ao avaratry ambovombe a i ikonda sy ry bemamba mi mankany mianandrefanany a ao ry menakompy a zay mandalo ny distrikany bekily a sy ry menarandra mankany andrefanany dia mankao amin'ny distrika ny tsiombe misy ny menambovo dia mankiakandrefana ihany a any a no misy ny mandalo any plateau ny mahafaly a io menarandra io de mivarina mankany any andranomasina zany raha mankany andrefana kely tsika mankany amin'ny faritra tsy mandrefana de misy ny linta ny misy any onelahy de misy ny mangoky mangoky zany anyrenirano lehibe eto madagasikara ary ifiherena fierena moa efa ty amin'ny faritra tsy mandrefana mankaiza daholo reo hoe namana miary vola rehefa avy ny orana rehefa be ny renirano a mirotsaka mankany anyndranomasina dia iza moa tsy te hitra tsy de zay loatra ny adhevitra eto fa de mahagaga moa misy sasany milaza hoe azy ny renirano fa tsy tiako idina ny zavatra zay a fa satria na ny code de loa de milaza mazavatsara article premier angambanyzay tsy sadiko tsara raha tsy diso ny fitadiko a dia loa est un patrimoine commun et national fananany rehetrarehetra io moa ve afaka sakantsika ny olona tsy haina ny rivotra voajanahary tsy sitraka ny masoandro voajanahary mitovy amin'ny rivotra sy ny masoandro a ny rano ka tsy de any loatra ny tiako ivaramparana fa tiako ambara amintsika fotsiny hoe fananana iombonana reny ka izay a no antony namana miary vola volonté politique eo indrindra no ataoko hoe tsy misy teny ho afaka ilazanay ny fitondra hisaorana ny fitondram-panjakana misy amin'izao fotoana zao satria dia faharazana tsy mety niova io nefa amin'izao a misy manana an'izany tantara ny miova ary aina no ray manontolo no velona ao anatin'izany a fa atako angambany a trafokena nome ny fanalo lahy zany a ambava mitsako ampo mieritreritra miresaka n'izay volonté politique zay tika matsy andriamatoa gouvernora laza ianao teo hoe marobe ireo tetsikasa anatin'ny velorano filohan'ny repoblika anisan'ny sitrahany any amin'ny faritra androy tsaroko tamin'ny fidinan'ny filohan'ny repoblika farany teo hoe atao anatin'ny heritaona angamby zay intelo na raha farafakely ny tonga tany atoerana ny filohan'ny repoblika maro ireo mpanenjika moa zany hoa ny atya mpitazana ny tsy any amin'ny faritra hoe mialohan fifidianany sika dia zay mpiazakazaka ny filohan'ny repoblika makany amin'ny faritra androy manahoana ny mety hoe fandraisan'ny vahoakany izay volonté politika ananan'ny filohan'ny repoblika izay matoky ve ianareo mpitantana ihany koa hoe ho vita ho efatra amin'ny farany avokoa ireo tetsikasa mandeha amin'izao fotoana izao anisan'ny goavana nambaranao teo ny lalam-pirenena fa telo ambin'ny folo ny pipeline nefao manahoana ny fatokisan'ny vahoaka ianareo mpitondra an'izay tetsikasa marobe mipetraka ao faritra andro izay le izy namana miary vola tsy tetikasa mipetraka ho tetikasa fotsiny fefa andalam-panaovana hafa manko ny zavatra mbola volavolaina mbola projet fa ny eto a efa fodirafitrasa no apetraka ka hoe matoky sa tsy matoky a asakasaka izay a ataoko hoe tsy atoky angambany satria zavatra tsy volavolan-kevitra ny voaka tany amin'ny filan-kevitry ministra fotsiny io a na resaka valandresaka nataon'ny filoham-pirenena tamin'ny hainao manjery fa asa araka ny teny baiko omeny raha teo moa zany a asa aloha vao zay a kabary ka
fomba ny mpitondra moa zany a no voatsikery mahagaga ihany indraindray a ary mahavalanina ny mahita ny olona manko indraindray a dia heveriny tena ho sala amin'ny tena ny olona mahavita zay afaka refentsika amin'ny tenantsika zay a matoatsika heveritsika mitovy tsy mahavita mihoatra n'izay a fetra ny vitatsika ny an'olona dia de lasa manaraby manaratsy fa fantaratsika angambany zany filohara joelina zany a amin'ny fahaiza-mitantana amin'ny fahaiza-manao ary amin'ny manatanteraka araka ny voalazany izy tenany hoe ny anay a zay zavatra teneninay dia tanterahanay ka tako angamana ny fijoroana eto tsy amin'ny maha tovolahy azy na fa amin'ny fahaiza-manaony amin'ny lalan-tsaina hoentiny sy ny fomba fijery hoentiny sy ny pragmatisme zay ananany a no mahatonga ny vahoaka malagasy maro anisa resy lahatra ary efa nanao safidiny ny olona za mako zany a tsy de tihitra loatra amin'ny lafin'ny politika efa mahagaga tany nandritra ny kabary zay nataoko moa zany dia fahindrentsika malagasy mihitsy ny teny hoe andriamanitra tsy maintsiny zanahary tsy maimpondro fa ny olombelona ny be siasia tsy mbola nisy teto ambony tany na reny Obama zay ataotsika hoe olona farany populaira teto ambony tany rehefa mitantana anao a dia tsy maintsy hitan'ny olona foana ny hanaratsinanao fa kosa mila rehefa mitantana dia efa mila miomana am'izay araka ny voateny ngahy Sokraty hoe tsotra ozy izy a rehefa tsy te ho voatsikera tsy manao ninininina ary tsy miteny ninininina fa ny filoham-pirenena atako angambana izy fa tsy miasa sana am'izany fa ny hanova ny tantara ny isatokoana ambaravarana sy ny tantara ny fatratsirairay a noho imasoana ary ny vahoaka malagasy a dia mankahery ireo mpitantana rehetra any fotony a na olomboafidy na olomboatendry a hitatsika ireny a tako na ny firohitry ny olomboafidy a zay a manaradia azy fotsiny efa pirofo mitohaka ami'ny tendany zany satria ny atsika mazava ho azy aleo aloha zany a mahatsara azy ihany koa reny a hoe ho hitan'ny olona hoe ity lay zavatra tsy ninonareo a fa vita dia pirofo hafa manokana zany a zay hamanahana pirofoana fa afaka manana ny maha izy azy manokana ny filoham pirenena andrajoelona am'izay lafin'izay satria sarotra ho any mitondra olona ary nalaiko ohatra hoa tamin'nyteny kabary zay nataokoa ny vahoaka ny Israely rehefa no gejay ny farao a tany Egypta nandritra ny taona maro a dia nitalaho amin'andriamanitra nangataka fahafahana dia rehefa nomen'andriamanitra azy ireo a i Moizy na i Mosesy hanafaka azy a hankany amin'ny tanyny ampanantenaina teny an-dalana de be ny menimenina zany mihitsy nitoetratsika ka be ny menimenina nefa mazava ho azy fa andriamanitra ny fihevitr'andriamanitra tsy mba fihevitra ny fihevitrantsika olombelona tsy mba fihevitr'andriamanitra mihitsiny ka tsy de te hitory teny baiboly eto aho a fa tiako ilazana fotsiny hoe ny teny fankahirezana ny zavatra tsara tsy mba vita mora ary ny zavatra mora ihany koa tsy manandanja ataoko angambany a samy resy lahatra am'izany tsika fa ny zavatra misy ao androy fotsiny tsy teny ny fatra hafa fa inoko a fa mbola manana success story ihany koa ny fatra tsirairay a raha am'izay a fahaiza manao sy ny zava-bita hoentiny filoharajoelina zay mbola tsy mitambotra akory zao a ny fitantanana fa mino aho fa mandeha foana moa ny asa afantaratsika ary de mandritra ny fotoana zay a tao koa ho fifidianana ny mety ho fahavitany io zavatra io na aoriana kely satria misy ao anatin'ny tolobidy a de misy fempotoana zay tsy maintsy ho ajaina fa ho hitatsika eo a fa amiko manokana aloha dia io ny asa mivaingana no hita eo tsy misy resaka minoa fotsiny ihany eto fa asa mivaingana ny tazatsika eo
Atiko hitirana kely makasika ny tena anisan'ny fotravitra sakoavana mantsy anatin'izay PEM atsimo napetraka taoriana ilay koloka tamin'ny volana jona araka amin'ny 20 sy 10 arivo ny fanamboarana an'ilay lalam-pirenena 13 io a. Efa nambaranao ihany teo ihany koa hoe anisan'ny mampitokamonina ny tsy fisian'ny lalana. Nisy ny fitsidihan'ny filohan'ny repoblikan'izay fotravitra izay tamin'ny fidinan'ny farany teo a. Manahoana ny makasika an'io fotravitra io, ho vita ve sao dia serasera ve nataon'ny filohan'ny repoblika sa tena mandeha ilay asa amin'izao fotoana izao? Andriamatoa governora, mba hoe mpitantana ny fotony ianao fanararaotana ararotinay fandalovanao anatin'ny fandarana toy izao. Eny tompoko, miaina ao anatin'ny fotoana ny fanatontoloana tokoa isika ka indraindray a mety handainga ny governora. Sanatrian'izany mosy fomba fitenina mpanamba juriste na mpandalina lalàna zay hoe les témoins peuvent mentir et non pas les circonstances. Ny mety be de be ny pitsikera ny olona tsy mahafantatra fa tsy ny hanaraby sy hanaratsy fotsiny dia mety tsy mino fa kosa ny tambazotra tserasera zay ifanerasarana amin'izao tontolo izao a dia afaka mahita sy ataoko hoe amin'ny Google Earth fotsiny afaka jerena ny fizotra ny asa any amintsika miresaka zao. Hoariko fotsiny mbola terasma izao a fa efa vory ny fitaovana rehetrarehetra zay ho ampiasaina amin'ny bitumage fa ary noko fa samy nahita tsika tamin'ny fandalovan'ny filoham-pirenena tany a nisy fitsidihana natao ny araka tamin'nisy ny asa vaventy a maika de maika nefa de nihitatsika tamin'ny kisara ka raisiko satria fampiasana isan'andro iny lalam-pirenena iny a raha amin'ny fiara fitateram-bahoaka teo aloha 6 ora farafahakeliny raha tsy mijanonjanona zay amin'ny taxi brosy a 6 ora farafahakeliny dia amintsika miresaka zao a tsy mahatratra hatramin'ny 3 ora dia raha fiaran'olo tsotra na hoe particulier na tsy tenena tsotra raha 4x4 moa zany a raha ohatra ka 4 ora be zao taloha tsy latsaka dia amintsika miresaka zao a ray ora sasany a ny avy ao Taolagnaro na Faradofay a mankao Ambovombea dia ray ora sasany tsy tenena fotsiny ary noko angambany satria 20 volana no fepotaona omenany zay nahazo ny tolobidy io. Mazava ho azy misy foana ny ataoko hoe mety ho fahatarana kely satria tsika miaina ao anaty fanatontoloana ozy izy a satria ny fitaovana indraindray mety misy fitaovana ho afarana avy any velany misy fitaovana satria na ny faratsy ny lalana tsy afaka ny zavatra tokony raha ohatra koa hoe avy eto Antananarivo mankany Tamatavy mety ray andro fotsiny a ny mankany androa dia mety herinandro mihitsiny a satria noho ny faratsy ny lalana fa amintsika miresaka zao raha atao mbamitokana efa malala fahasahiranan'ny olona sahady ny fahavitany lalam-pirenena 40 tampany voalohany satria raha ny tena lalam-pirenena dia mirefy any amin'ny ny RN13 miteneniko a mirefy any amin'ny 508 km eo dia ny tampany voalohany aloha iny izay tenentsika zay Ambovombe sy Faradofay fa mino aho a mino zato sinjato aho fa vita ny Andriamatoa filohajaina io a fa anjaratsika no manome ny fotoana azy satria tsika ihany koa zay nataoko hoe fanamby napetrany teny napetrany ary tanterahiny hoe zay zavatra miteneniko dia ataoko ary zay a fampandrosoana tsy nisy tao anatin'ny 60 taona dia ataoko. Vavolombelona miaina an'izany manaty maso an'izany zay tompoko akosa mba fantatritsika ozy izy a fa ny zavatra tsara mila faharetana ny fanamboarana an'izany bitima zany a tsy atao petatoko misy manko ny sasany hoe te hanaraby a dia aiza zay RN13 eo fa nga vita ao anatin'ny 3 volana ny lala fanaovana goudron sa vita ao anatin'ny 1 taona ka za moa zany a tsy tevalampatra amin'ny resaka politika fa naizana zany a manana andraikitra saropiaro amin'ny maha teratany malagasy amin'ny maha olom-pirenena ny tena zay ka tsy vao izy hoe mbola mpiandraikitra feno ao anatin'ny fitantanany firenena fa na dia maha olotsotra angambany a taoko hoe ny fitiavatany razana zay ataoko hoe lanitamingana amintsika malagasy a dia ny fanajana ny fananana iombonana na ny sivisma ny fahaiza miaina olombanina sy olombonina zany be de be ny zavatra ataoko hoe ny lafi ny fampandrosoana zay mila ananatsika ka izay a ataoko hoe ny resaka zao atao hoe namana miary vola hoe misy ao ndra vao resaka
fampandrosoana dia manana aspect qualitatif tsy resaka hoe croissance économique ihany fa vita ny lalana vita ny hôpitaly vita ny zao fa miaraka amin'izay ihany koa ny fanovana ny toetsaina izany ny zavatra mila ihoirantsika mafy satria raha ohatra ka hoe fampandrosoana miainga amin'ny zava-misy fotsiny materiel efa ataoko angambany a inona ny zavatra mahory atsika fa manana mpitarika mahay tsika zao a manana fomba fijery mahitsy a sy lalantsany amazava ary ataoko angambany hoe izay a no mila anomezantsika tanana azy araka ny fomba fiteny vahiny hoe il nous faut de tout pour faire un monde, miandahy miambavy tompoko ny fampandrosoana ny tanindrazana raha vita ny président Rajoelina rery io tsy nitadiavana ny mpikambana ny gouvernement sy ny gouvernora raha vita ny gouvernora rery io tsy nitadiavana ny préfet sy ny chef district sy ny chef d'arrondissement ainsi de suite fa io zany a ny taotrano tsy efa ny rery ny miandahy miambavy izy io ka eto ny izay mihitsy ny tiako isariana saintsika aoka re tompoko ho an'izay a manao kosa aoka mba tsy soketaina satria zay manko ny zava-misy amin'izao a tsy na de ataoko hoe tsy te hiditra amin'ny lafiny politika aho a fa amin'ny maha tompona andraikitra voalohany amin'ny faritra ndroy a de misy anytsika miresaka zao a mitety faritra mihitsy a tsy manana programma ninina fa de hoe hanaratsy fotsiny sy hitsikera anjarany vaoko malagasy ny mijery an'izany tompoko Miresaka izay lalàna izay antsika andriamatoa governora izay lalam-pirenena fa mahakasika an'ireo lalana eny anivon'ny distrika anisan'ny fanambin'ny filohan'ny repoblika ihany koa ary marobe ireo hoe atao pave aiza ho aiza ireo an'ireo distrika anatin'ny faritra androy mahakasika izay fotravitrasa any anivon'ny distrika izay marina tokoa izay ny namana mirivola ary rariny sitsiny a adidinay ny manao tatitra amin'ny vaoko malagasy a izay a tompon'ny fahefana tompony fampitaovana ihany koa sy ny volam-bahoaka izay ampiasaina fa dia araka ny voalazako teo moa dia ny fitondram-panjakana izay tarihiny andriamatoa filoha dia nametraka fomba fijery vaovao izy sy lalantsaina manokana hametrahany anatao hoe gouvernora paritra ny antony mampiavaka an'io amin'ny chef de région a dia nomena tetibola mazava izahay a pointinay mampandroso ny fatra iadidinay omena fahefana feno izahay satria raha taloha tsy maintsy any amin'ny filankevitry ministra no tendrena ny secrétaire général sy ny directeur anay a directeur ny faritra dia amintsika miresaka zao ny gouvernora no manendry anatin'ny fahefany feno ny manendry ny ompiara-miasa aminy hanatanteraka ny velon'ny filoham-pirenena ary ny fahatelo dia ny fanomezana fampitaovana sy fitaovana zany hoe équipement tsy mbola nisy ary ny filoham-pirenena tenany ihany koa no teny an'izay nanomboka tamin'ny fitondrana ny fanesya nanomboka tamin'ny fahaleovantsika tena na angady a na labourety a tsy nomena ny fatra tompoko fa mitsika miresaka zao engin complet raha tsy hilaza fotsiny afa-tsy ny fatra ndroy a mahazo mamitany a ireny opératera rehetrarehetra impiry mitapaka ny lalana amin'ny alalan'ny point noir impiry a ireny ny lalana mampitoy ny commune reny no ataoko hoe nisy fahasahiranana fa noho ny fananana engin complet a misy ny niveleuse ny tractopelle ny compacteur ny pelle sy ny sisa complet hatramin'ny citerne karazan'ny dimy eo angambany izay a dia isaky ny gouvernement paritra tsirairay a manana an'izay ka ireny a de fantaritsika ihany koa teny zay a nolazaiko teo anatrehan'ny filoham-pirenena ajaina tia sy ny prime ministre lehibe ny gouvernementa araka ny teny zareo sinoa zay hoe iaho sy anfo sy any solo dikan'izay hoe raha te hiadam-pinaritra ny firenena anankiray a dia ny lalana aloha no atao laharam-pahamehana ataoko angambany fa arabaky teny no anatanterahany ny filoham-pirenena an'izay na dia ny andraikitra ny lalam-pirenena aloha na ny route national ny fitondram-panjakana tampony na ny gouvernement centrale ny any amin'ny faritra kosa dia manala ny fitokana monina ny commune izay manana erjika ohatra fotsiny zao a raha tsy laza fa tsy ny fatra andro manokana dia misy commune roa amby folo a manamorona ny ranomasina satria tsara fantatratsika fa misy malagasy zay tompo tanindrazana tsy mahafantatra hoe iambovimbe ny kamanana sindranomasiny tsy iambovimbe rery a fa ao ihany koa i beloha sy tsiombe ka ny sindranomasiny ny fatrandroy a dia mirefy a roanjato sy efapolo sy dimy amby kilometatra
lava zany eratako harena tsy tapetsipesena zany na ireo fotsiny na ny komina ro amin'ny zay mamokatra langosta mamokatra hazan-dranomasina sy ny sisa reny a raha vita fotsiny lalana dia miala ny hasahirany tsy teny sika fa tsy ny ankoatrany zay a raha ohatra raha tsy teny a ohatra ankoatrany zay a dia ny tourisme ihany koa na ny fizahantany satria manana sindranomasina zay ataoko hoe tena miavaka dia miavaka ny torapasika ny fatrandroy a amin'ny resaka plazy zay a arataoko angamany rehefa vita ny lalana dia be dibe ny mpizahatany a tsy ampy ray andro akory izy a avy any faradofay a manaraka niny litoraly iny hatrany amin'ny faritra tsimandrefana iverenako andriamatoa gouvernera mahakasika an'la tetikasa efao zay anisany ihany koa goavana amin'ireo tetikasany filohan'ny repoblika ho an'iny faritra tsimo iny be dibe mantsy ny taorina n'lay fanomboana tamin'ny fomba ofisialy izay nataon'ny filohan'ny repoblika be dibe nresaka nandeha hoe tsy ho tanteraka le izy mety hoe tsy azon'ny olona ve hoe aiza ny antomboan'la izy aloha sy ny afarany satria raha nresaka nandeha tao anatin'ny tambazotra tserasera tao ohatra dia hoe lasa mifamadika lay izy hoe tokony tany amin'ny faritra nosiny nanomboana azy tsy dia hoe any loatra ny ajevitra tsiako resahana andriamatoa gouvernora fa mazava-dehibe mihitsy na ny fahavitan'lay tetikasa efao iny no tiako hazavainao hoe inona tokoa satria raha ny serasera nandeha tamin'ireny fotoanyreny hoe dimihetsy ny olona mety azo tombony anatin'ny faritra nosy androy amin'ny fahavitany ny pipeline iny eo ihany koa ilay resaka fambolena mety avahan'izay olan'ny rano izay ve any tiako iaviana andriamatoa gouvernera hoe mety tena avahan'izay olan'ny rano efa nitoetra mataonany maro be ve ny fisiny hoe miainga avy any efao ilay rano a dia tonga avy any androy ianao raha teo ny laza hoe marobe ireo mbola rano hafa mety avahan'izay olan'ny mponina amin'ny rano izay ve ny fisiny tetikasa io a ary ihany koa hoe mety avah ve ny fahaleovantena ara-tsakafo satria matsy ny fambolena ihany koa io ieny tompo raha ny ara-teknika zany tiako tena hoe ho azavaina andriamatoa gouvernora ny ara-teknika mazava ho azy a ny fantsonagoavana zay a hitondra ny rano a avy any amin'ny faritra no sisy mankaty amin'ny faritra andro io a dia na tsy ingénieur hydraulicien ny tena dia hitako ihany hoe ny lôjika dia ny fantsona ny tsy avy ao amin'ny sorsa ny rano na ny loha rano no hanamboaranao a an'izay fantsona zay fa miainga tia amin'ny hamatsinan'izy io ary fantaratsika fa tsy natao kapy manta io fa tao anatin'ny volana maro mba tsy lazanao hoe taona vitsivitsy no nanaovana ny étude de faisabilité ka zay nataoko hoe aleo tsika tanteraka io araka ny satria mino aho fa ao amin'ny ministeran'ny rano zay miandraikitra an'izay a sy ny fanadiovana ary ny fidiovana ireo ingeniora reo a ary tsy ireo ingeniera rery nisy fidinanay a imbetsaka miaraka amin'ny tompona andraikitra ao amin'ny banky raisam-pirenena mikasika an'izy io ka zay nataoko hoe raha tsikera no hojerentsika dia lasa tsy hanao ninoninona atsika ary zay mihitsy a azo ny zay olona mianao tsikera zay ny zavatra tiany hiaviana tratrany ny tanjony a raha itsika no mitolefika na miravoravo tanana amin'izay fa amiko manokana aloha dia lôjika teknika mihitsy a no anamboarana azy avy ao ambovombe hitety village a anaky enimpolo a ny tanàna ho tetezin'ireo a fantsonareo ary hoe ny fomba filazana ho azy namana miary vola hoe olona dimihetsy a mino fa tsy dimihetsy fotsiny raha ny RGPA sy farany teo fotsiny ano lazaina dia na dia tsy ataoko hoe ambangovango ny antotanisa ny nanisa voaray a dia ny mpony ny faritra ny roy a dia eo manodidina ny ray tapitrisa eo marina fa mety tsy voakasika amin'izay ny distrika ny bekily a sy beloha sy tsiombe fa efa manana fantsony manokana ihany koa aoko ho fantaritsika tsara fa efa manana ny pipeline ny manokana ny distrika ny beloha sy tsiombe ary ampitomboi ny ministera sy ny fitoanam-panjakana ny debin'izay zany hoe raha namokatra 40 mètre cuber ohatra dia ampitomboina 80 zay mino aho fa tsy ho olan'ny ranontsony a ny olantsika atsorinatsy a fa
dia resaka famokarana mazava ho azy moa fa tsika ihany koa satria olana maro lafia no sedray ny Madagasikara sy ny fatreto Madagasikara dia mitady vaholana maro lafy izay no misy amin'izao satria raha vao irio rano ifotsiny a no mipetraka dia afaka mamokatra ny tatsaha rehefa afaka mamokatra ny tatsaha dia miatsara ny faripiainany dia rehefa miatsara ny faripiainany a dia afaka apetraka le projet goavana nataontsika hoe one district one factory satria mila miproduira massivement na mamokatra ngeza be tsika satria ireny balahazo ireny de azo anamboarana lafarina ny katsaka sy ny ampemba azo anamboarana lafarina azo tehirizina azo ahodina satria izay ihany koa anisan'ny fantaritsika ho an'ireo izay manao ny resaka fandalinana amin'ireo varotra iraisam-pirenena dia ny akora voahodina no ma ahazona vola be kokoa nohony izy a mbola tsy voahodina no alefa na aondrana ka mino aho fa tsy dimihetsy fotsiny na hatrany amin'ny antapitrisany satria ny faritrany roa tompokoa rehefa tonga ny fotoam-pamokarana dia hatrany amin'ny faritra manodidina mahazo manontany tsika fa ny faritra nosy a no misitraka ny vokatra rehetrarehetra ny hanikotrana avy ao na ny hany mainty a avy ao androy toy ny bageda na ny vomanga ny balahazo na ny mangahazo ny voazavo ny raketa ary tsy mijanona eo eny faritra any amin'ny faritra anosy ozy izy ao a faritra ihorombe eny faritra any amin'ny haute matsiatra tsy tenena ntsony moa ny miakandrefana ny faritra tsy mandrefana ka hofeziko farany a ny matetika izitsika dia misy de ao anaty facebook no lasa expert de mitondra tsikera mahita tsangatsia manorana fotsiny hoe hitsikeranazy fa aleo angambany a toizatsika miandry fatratra ireo a vahoaka maro anisa izay nametraka fitokisana amin'ny filoham-pirenena ka izay angamba no ataoko hoe izay no masoantsika de tanterahana ny velorano a sy ny fanamby mpampandrosoana ty ny filoham-pirenena apetraka de porofoina fa diso ry zareo mamaraparana ny fandarantsika indray matoa governora mahakasika ny tsy fandriam-pahalemana nisan'ny rehefa miresaka faritra atsimo ihany koa sika dia mbe ty tonga ao an-tsain'ny olona ilay hoe tsy fandriam-pahalemana manahoana ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana any amin'ny faritra atsimo ho any any ao amin'ny faritra androy amin'izao fotoana izao marina tokoa izany namana mery vola fa ny tsy fandriam-pahalemana dia anisan'ireo ataontsika hoe tandra vadikoditra amin'ny faritra atsimo iny a taloha zy izy a fa mitsika miresaka zao a dia raha ataotsika hoe ny faritra ny roa zay manana distrika na kefatra manana kommune na valo amby dimampolo a ny distrika ny beloha sy tsiombe dia efa zone blanche hatry zay fa ny avaratry ny distrika ny ambovombe sy ny distrika ny bekily a no zone rouge taloha dia amitsika miresaka zao a zone bleu ny antony a dia nisy ezaka goavana zay a vita ny fitondram-panjakana tao anatin'izay a ao ihany koa ny OMC naty a zay a tarihany prime ministre de mpikambana ao anatin'izay moa ny ministera ny ministry ny fiarovana ny ministry ny fitsarana ny ministry ny filaminam-bahoaka ny sekretaria mpanjakana miadidy ny gendarmerie ampirenena nisy be midina nataondry zareo tany raha nometsiahanao fotsiny aho a namana miary vola farany taona sivy amin'ny folo sy roa arivo no nandraisana ny fitantanana ny faritra ny roy jozo vavolombelona eto a tamin'izany a anatin'ny ray hariva misy kana vebe na vol de bovidea tsy latsaky ny roa ao anatin'ny ray alina commandant groupement tamin'izany a izay colonel lova zay mety any efa nifindra ny amoramanga angamban'izao tadidiko tsara ny faharaika amby telopolo ny volana desambra sivy amby folo sy roa arivo a matory any andriry any a ny colonel izay mitarika ny tafika iny zany riry zany a ny faritra ny roy tompo de tsara ombotsipihany tokoa fa tsy ny faritra ny roy a no mahatonga ny tsy fandriam-pahalemana tsy sanatria hanelika ndraikitra fa ny asandahalo zany omby avy eo androy a no mankany amin'ny riry de iriry iny a sisytany ny faritra androy a miaraka amin'ny faritra anosy misy zanakandroy iny ao misy
tanosiny ao misy tanroy misy bara misy tanala zay a no ataontsika hoe manka isehoany zay a halatrombo zay fa mitsika miresaka zao a no niezaky ny fitondram-panjakana dia ny halatra koa ve moa tsy hisy any an-danitra any no tsy mety tsy misy an'izany halabotry zany a fa mitsika miresaka zao kosa ny zato isan-jato an'andriamanitra rery ihany fa natao koa ny valopolo isan-jato a mandainga zay a milaza hoe mitovy tamin'ny firongatry ny tsy fandriam-pahalemana talohany amin'izao ary tsy mijanona eo tsika ary tsy fantatrantsika ihany koa fa tsy vokatry ny kisendrasendra nanaovan'ny filoham-pirenena ho velan'ny voalohany a nyzay a fampandriana fahalemana ny tany zay ary mino aho fa reny ezaka ataon'ireny araha tsy tanisa afa-tsy ny farany teo zao ny fanomezana fitaovana raitra ho an'ny filohan-daha dia mino sy manantena ho a fa tsy maintsy isy fiandraikany reny a amin'ny fanalana ny fahasahiranana ny olona mitsika miresaka zao a raha mifatrandroy a be de be ny olona taloha zay natory any anaty raketa sy any anaty alany fa mitsika miresaka zao a afaka laitsika ny antotanisa rehetrarehetra na ny amin'ny ministera ny fiarovam-pirenena na ny amin'ny sekretaria mpanjakana miadidiny zandarimariam-pirenena eny fa ny amin'ny antanan-dehibe zay andraketa ny ministera ny filaminam-bahoaka fa miverina amin'nylohany tanteraka ny izay a fandriam-pahalemana zay mazava ho azy fa ny OMC régional izay a mpikambana ao anatin'izany a mitarika azy ny préfet a ny gouvernoura ny amin'ny fampanoavana sy ny fitsarana ny gendarmeria sy ny polisy ireo no miara-misalahy ary raha ny fatrany roa manokana dia mbola tsy ampy roa herinandro zay namana miaro vola no nandraisanay fepetry nametrahana dina satria tsara ihany koa ny anaovana taritra aminareo a fa raha miresaka lalàna sika any ambany vohitra any tsy fantatry ny olona hoe ina zy dikan'izany lalàna zany fa ny fantany a dia dina ny dina zany a zany hoe lalàna avy amindrizareo fokony olona zay le famaritana ny lalàna ao anatin'ny lalam-pandrenana moa hoe la loi c'est l'expression de la volonté collective zany hoe vokatry ny dina ifampifehezana avy amin'ny vahoaka zay mihitsy nahatonga anay a niantso ny be ny tanàna rehetrarehetra sy ny vatandehilahy rehetrarehetra ary nanomboanay azy a de misy kommune folo a nametraka dina tsy milefetsy zany hoe tsy milefitra zany sa zéro tolérance araka ny zay teny zay a satria fantatrantsika fa tsy olona avy an'ny diego tsy olona avy an'ny tamatavy na avy an'ny majenga na avy an'Antananarivo a no hangalatra omby any andro ihany na ny amin'ny faritra nosy na ny amin'ny faritra tsimandrefa fa zanaka anay eo ihany zanaka anay eo ihany tsy maintsy rehefa misy halatra reny moa de misy foana ny manolotra hoe io rakoto a manana ny omby zao a ndao halaintsika any zay mihitsy nahatonga anay nametraka an'izay a dina tsy milefitsy zay a fa na amin'ny fomba kolaka na amin'ny fomba mivantany raha misy zaza anankiray a fantatra fa nangalatra dia tsy afabela ny mpiaramonina amin'ny rehetrarehetra ary efa misy dina be ihany koa moa zay efa mifehezana any a amitsika miresaka zao a fa mino aho fa ny zato isan-jato zizitsika o sy tsy hisy zay tsy maintsy misy foana ny fioaram-pefa raha tsy zany a tsy ny laina ny fitsarana sy ny mpitandro ny filaminana fa kosa ny mba hankanesatsika amin'izay a tena filaminana ilain'ny vahoaka malagasy zay a zay no mahatonga atsika manao vaindohan-draharaha araka ny baiko nomeny filoham-pirenena ny amin'ny velan'ny voalohany a ny fampandriam-pahalemana ny rehetra izay nisan'ny fenomena resaka n'izay fandriam-pahalemana izay antsika fenomena tato anatin'ny heritaona farany angamba andriamatoa governora ihany koa makasika n'ilay varira manao hoana izy amin'izao fotoana izao satria teny izy taona nyrongatra be mihitsy ilay izy angamba maraparana antsika nyfandaharana izay resaka varira izay marina tokoa io namana miary vola fa misy tokoa zay a ary ny tenako zay miteny eto a de efa intelo inefatra niaraka nanolotra zana zaza varira niverina tamin'ny ray aman-dreny ny antony moa zany a dia ohatra ny monstre de loch ness ihany io zavatra io raha tena jerena ny marina raha ampitahatsika de tsy fantatro zay mety hampitovy azy na mety tsy hampitovy azy fa mitovitovy amin'ny halatra taolana taolana ihany
tsy mbola nahita na tena hoe naheny maripolitra hoe inona marina izy io fa de hoe misy olona te hanankarena tampoka fotsiny a anyka dia manao tsy fanao de mazava ho azy fa zavatra nisy io tsy ndray tsy ndroa ary mampalahelo fa isaorana ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana zao a sy ireo mpiara-miombonantoka indrindra fa ny UNICEF miara-misalahy aminay a amin'ny fiarovana nyreny olona varira reny satria dia raha tsy laza fotsiny afa tsy ny zaza mananjo tompo reny toy ny zaza rehetra handeha hivavaka handeha hianatra handeha hilalao miaraka amin'ny namany hilalao eny an-tokontany eny handeha hanampy ny ray aman-dreny any an-tsahany a mba hitsongotraka na haka anana ny an-tsahany a nefa dia mihorohoro a noho ny ataony tsy mataotody ka efa betsaka raha ny tsy laza fotsiny afa-tsy ny tena koa dia ny tety commune efa amin'ny efatra amin'ny telopolo ao anatin'ny valo amby dimampolo zao nytetezyko namana miarivola ary ny distrika ny androy anakefatra de voatetiko daholo eo niaraka tamin'ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena miaraka amin'ny DRGS zany nanany talipatry ny fanatanjahantena sy ny tanora miaraka amin'ny ponina ihany koa sy ny UNICEF ny tety zahay nampahafantatra ny olona ary misy ihany koa karazana dina natao ny isaky ny commune zay nyteny hoe fantaratsika fa ny mangalatra koho aza namana miarivola heloi ny lalàna ny mangalatra omby dia heloka be vavana qualifie crime maika fa ny olona ary efa nisy moa tamin'ny taona lasa telo amby folo jona teny afaradofay a noho ny be deabe hatrany amin'ny mpiarin'ny zon'olombelona eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena nidina tany afaradofay tamin'izay ny gouvernoran'ny boeny a izay anisan'ny champion ihany koa amin'ny fiarovana ny varira dia be deabe a ny olomboafidy a sy ny olomboatendry a nidina tany fotony nanaovanay a fanamby a sy fifanarahana miaraka tao anatin'izay ka tako angambany a raha ny faritra andreo manokana efa nanao basety fikavana izahay fa zero tolérance ny amin'izay ary ny fihoaram-pefa izy tsika mety hisy fa raha izay a fanentanana aloha vao fanasaziana efa ataoko angambany a nipaka ny fotony izay fanentanana ataona izay a nampahafantarana rehetrarehetra hoe tsy marina satria dia lasa mitatra kely namana miarivola azavady a fa de misy tsotra zao olona miantso olona manam-bola hoe manana entana ato tompoko hoe misy varira ato amiko ato a ohatrina ny akanao azy dia amin'ny alalan'ny fakana renseignement ohatran'izay zany a no ahazoany ampitandro ny filaminana ohatra hoe miantso mako le olona tsara sitrapo hoe itsy a misy olona ankoatranyreny entina mitsoka reny a de misy ndraindray hoe mitondra entana dia ataony velapandrika de raisipotsiny izy a mihidiny a any amin'ny idy any amin'ny tranony any a le ivarira ka mino aho fa tsy hotoy ireny any amin'ny afrika continental reny ny zavatra misy a hoe ampiasaina amina zavatra mistika na amin'ny fanompoan-tsampy sy ny sisa ohatran'izany a fanaizana tsy zany a de apetraka mazavatsara ary fanamby apetraky ny fitondram-panjakana izay a indrindra fa ny fitandroana ny filaminana fa hiova sehatra ny fampiororona zany hoe la terreur va changer de camp zany hoe raha ny vahoaka no nampihorohorona teo aloha dia ny mpampihorohoro no ho tsimponina ho ampihorohorona tadiavina amin'ny misy azy satria io ihany koa de zavatra anankiray a anisan'ny tsara hojerena ihany a ny famporisihana ny mpitandron'ny filaminana satria indraindray a raha ny mpitandron'ny filaminana no maty a dia tsisy resaka fa raha ny dahalo no misy maty a dia zon'olombelona mangasitrahana ianao ndray mato governorana naiky nasainay tatao amin'ny fandarana tatata amin'ity zomahaliny ity mialohan'ny amaranantsika fandarana misy fanentanana be na misy tianao anampina na hoe famitinana tianao entina anatin'izao fandalovanao hita fahitalavitra viva izao teteny fotsiny aho hoe raha tsy anomezana tsy ny olona ao zay za fa ny tenako dia lehibe a eto Tananarivo ndaty moa no anarako eto fa teteny aminareo vaoko malagasy pirate andrazana ny tenako a fa ny faritra androy a dia miova ny tantara ary soran'ny filoham-pirenena manova an'izay a amin'ny lafiny
tsara ny zavatra tsy mbola nisy tsy mbola nifantatra ny vahoaka malagasy a dia misy andalam-pisihana ary ho tanteraka amintsika miresaka zao. Matetika manko a revo ny faritra ndroy no tenenina dia zary fanarabiana, zary fiomehezana, zary ataoko hoe fanambanina no misy. Misy mpanao gazety mihitsy a zay dia zay moa no anaovana business a na resaka miserabilisme any androy ihany a, fa amintsika miresaka zao a marina fa ho hitatsika miandalaneny a zay ary aseho ny filoham-pirenena ary ho aseho ny mponina ny vahoaka malagasy moana any androy ihany koa, fa zany androy zany tompoko a dia tsy vahoaka kere ihany, tsy vahoaka ao anatiny tsy fandriam-pahalemana ihany, fa vahoaka afaka mamokatra, vahoaka miasa indrindraindrindra satria ny asa ihany no ahafahana mivoatra sy mandroso, ary vahoaka afaka miara-monina manana fahaiza-manao amin'ny lafiny rehetrarehetra. Ka ty amarana ko azy a dia mitondra fisaorana mitafitafy satria voasambana ozy izy ianao teo a namana miarivola no miakatra plateau ohatra ny tony a ny tena dia enikajiny mboninahitra ihany koa ny faritra ndroy azay soloko teny eto a, fa dia mitondra fisaorana mitafitafo a amin'ny televiziona ny fahitalavitra viva indrindra fa ny fandaharana dinidinika ambany tafitrano ko dia amin'ny anaran'ny faritra ndroy manontolo a no hitondrana fisaorana mitafitafo a sy irariana soa voatsika rehetra. Misaotra tompoko. Ankasitrahana ihany koa isika tany an-tokantrano nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farana ampatsahivina hatrany fa ny governoran'ny faritra Androy no nivahinta anatin'izao fandaharana izao amin'ny herinanyt izao vahiny hafa sy loha hevitra hafa indray nentina aminao anatin'ny fandaharana data mirary farany herinandro finaritra ary tomokilasy tomoko vavy.